Antsika mandalana eo zany fivoaran'iny olana eo anivon'ny ery Madagasikara iny fa nanatanteraka fionana tampona gazety kosa ary nanao fanambarana manoloana ny raharaham-pirenena ny fikambanana mizatra ahitana ireo miaramila misotro ronono sy ny vady miaramila maty amperinasa. Ny olom-pirenena sy ny tompony andraikitra rehetra eto amin'ny firenena dia tokony mijoro mandray andraikitra tandrify azy manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena hoy ny fikambanana mizatra ahitana ny miaramila misotro ronono miaraka amin'ny SM VSM ary ny vady miaramila maty amperinasa. Tao anatin'ny fanambarana nataon'izy ireo dia nisy ny antso avy nataon'ny fikambanana. Fa misy antony ao matoa nisy olona nanao an'ireny karazan-dresaka izay hitantsika fa niteraka ny savonivolo teto amin'ny firenena teto hoany mpanaoalana tsy vitsy ihany koa ny resaka mivoaka sy mandeha nikasika anareo tsirairay avy ka tsotra ihany ny teninay samy tompona andraikitra amin'ity firenena ity anareo roa tota ka samy mandinika sy mieritreritra mitady zay samy hahatoto samy atsakany sy an-davany ny adidy napetraka amin'ny tsirairay avy. Ny mpitondro raha fantatrao andeha matofonoho fa misy ao amireo ekipanao mety anelingely mety anembatsembana ny fizorany fanatanterahanao lay manda na kiny ny vahoaka aminao olon-dehibe anao manam-pehendrena miangavy anao an-tananoa zay mandraisa fanapaha-kevitra ho fanitsiana taorina n'izay zavatra niseho izay ho any eo amin'ny antenimiera lehilahy lehibe manapaizy na matonga metrahany voka malagasy fitokisana mba hisolotena azy tanterao antsakany sy an-davany ny fisolanareo tena ny vahoaka amin'ny alalany fitondrana ny feo fa tsy sanatria fotsiny ho fampiarana rabaky teny zay rehetra voasoratra ao anatiny io lalam-panorenana io zavatra efa nisy teto firenena nge zany taminy 1996 tsarotsika tsara raha vao nitsofoka atao anatin'ny lalam-panorenana hoe motion d'empêchement sy motion de censure nataony depute tamin'izany fotoana zany ese daholo io nataony empêchement nataony censure ary de nyrehisira daholo. Mikesika amin'ny fitantanana miaramila manokana nitaky nisy ny fanavaozana indrindra momba ny fanompom-pirenena ny fikambanana mizatra everi fikambanana fa tokony fanaraka amin'ny entimana amin'ny fanjakana ny fandraisana ny olona antsona nao fanompom-pirenena ary tokony isy ny ihany koa ny fijerena manokana ny rehetra ny ofana sy nanao fanompom-pirenena.